Me ravanando quanto ni foloni associate ONG le centre avoca sa pesa bene lui o vinisti in furna in antena tangenia sini attività ni le centre sanno quello andinra to ni securi scamma non furna tanto che mi forse lo arrivo sanno vars fanno un catan ni novembre e non forse lo arrivo zania e ni faccia o ONG zanwe ti suka tsam tanora rehetra ina mo refa tenena hoe tanora matetika eto amintsika amizao fotoana zao a rehefa mitene asa de any amin'ny miasa ho an'ny orinasa fa mitsangana foana amin'ny rehetra ny tanora kanefany a manana fahaizana ankeo zany tsika afaka manangana orinasa ho atsika zany hoe ny fandrarana tiako tenenina de ny ONG centre zany a de manaona ny tanora rehetra zay manana hevitra tetikasa ho atsangana amin'izany fananganana orinasa zany. Zany hoe tanora rehetra mihitsy ve fa hoe misy karazana fifidianana ny tanora, inona ilay fifidianana ahafahana hoe ty projet tya azo ampiana? Azotsika tenena hoe tsy ny tanora rehetra ny antony satria ny centre tsy manoana projet fa manoana olona. Zany hoe ohatra teny antsika fotsiny hoe raha misy olona manana hevitra fananganana tetikasa ka izy tena manokana tsy vonona amin'izany na tsy manany tosika hoetra kefana ny teknika rehetra tokony ilaina amin'izany a de ho sahirana izy na de tsara aza le projet kanefa ndra misy olona zany atatsika hoe manana tetikasa mety hoe mbola tsy tena mipetraka tsara kanefa manana n'le toetra atatsika hoe profil moa zany a ahafahana manaka an'ilay orinasa de maro kokoa zany ny ataontsika hoe chance ahafahany tena matsangana an'iny orinasa iny araky ny tokony hoe izy. Inona ve misy hoe orinasa zao ohatra amenao ohatra hoe inona zao nefa manampiny ny ONG le centre ka efa lasa lavitra izy amin'izao fotoana zay? Tao anatin'ny fotoana foeto antsika hoe hatramin'ny novambra ina amin'ny folosoloa arivo zany a nanoananay a ataontsika hoe fotoana firivorana zay latsakinyhery taona de eo ampanoarana zay orinasa ohatrany hoe ecobrika manompo karazana brike presse a orinasa koa anatin'ny asa tanana tia kotenena hoe misokatra amin'ny sehatra asa rehetra zany misantatra voalohany indrindra ary ny orinasa zay toananay zany atreto a de misy karazana ohatrany hoe valeur itelo zany a rahan'izy ireo voalohany a ataontsika hoe resaka innovation zany hoe mitondra zavatra vaovao eo amin'ny sehatra misy azy faharoa ny fanarahana ny hoe misy impacta eo amin'ny fiarahamonina zany hoe raha manangana zavatra ianao a ka mavita manangana orinasa zay mandeha tsara tokony hoe misy fidonany fandehan'ny orinasa anao zany eo amin'ny fiarahamonina misy anao ary ny fahatelo a de ny intégrité matetika atsika rehefa anatin'ny fandarana de misy an'le kolokolo sy ny zavatra maro hafa rehetra ny fitondra tetikasa zay tohananay zany a de hofaninay manokana ahafahana hoe miala am'izay resaka hoe fanaovana zavatra tsy ao anatin'ny intégrité zay. Raha anisan'ny olona ami'y resaka fandarana ny resaka famatsiam-bolana ny financement aiza hoe zany mety mba fanampiny ny ONG le centre ho an'le olona manana le tetikasa? Tena marina tokoa zany hoe ny famatsiam-bola olana foana ho an'ny tanora satria ireo mety hoe voavana vitan'ny fianarany a tsy manana zavatra atatsika hoe garantie na hoe hypothèque any rehefa tapy famatsinana mbola any amin'ny banky a kanefany a amin'izao fotoana zao de marobe zany reo atatsika hoe initiative ohatra hoe crowdfunding eo any koa ny société de capital risque marobe zany le olona mamevaolana hoandreo tanora eo amin'izao fotoana zao hoe fa anjaran'le mpanohana fotsiny zany no miteny hoe ity tetikasa ty ohatra zao a de alefako makary amin'ireo mpitondra famatsiam-bola ary ohatra meko anareo fotsiny zao hoe ny société de capital risque ohatrany hoe sonapara de manaiky mamatsy andreo tanora zay manana tetikasa na de efa manomboka aza fa manaiky kosa zany le tanora hoe idirana ao anatin'le capital le société zany hoe manampy ry zareo amin'ny resaka arobola ara-teknika ihany koa zay moa fiaraha-miasa zay ho hitatsika atsoatsy fa ho avoakan'ny centre ihany koa fa ny tanjona de hoe misy famatsiam-bola le tanora tsy mandalo amin'le système efa teo aloha zany hoe misy karazana contrepartie angatahana marobe fa mifanaraka amin'ny zavatra tadiavin'le tanora sy ny contrainte misy eo aminy zany. Akoatra ny resaka rapola moa zany ny any fantanina fa inona koa mety olana amin'ny resaka fananganana tokony manana orinasa? Araka ny voalazako teo ny tena olana voalohany zany le eo amin'le fahaizanao an'le mandraray fahaizana mandraray ny zara tsika tsy aroa fotsiny aloha hoe ny fanananao an'le toetoetra ahafahana tena manangana orinasa zany hoe le profil ianao ve raha ohatra sanatria ka misy zavatra sarotra mianitra amin'ny
n'orinasanao a de mavita mamany ny olana iny ianao sa tonga de miala satria matahotra ohatra. Ianao ve manana le fomba fisainana mitondra orinasa hoe misy zavatra vaovao mitranga de ataonao zay arahana an'le izy a mba ahafahanao mitondra an'le vaaolana ho an'ny mpamady iny moa tiny client zany a eo amin'ny sehatra tsena misy anao. Zay le voalohany hoe culture entrepreneurial. Ny faharoa kosa any a eo am'le teknika, zany hoe raha nangana orinasa ianao a mila fantatrao ihany satria resaka vola matsy matetika antena resahana, mba hainao manaraka ny fomba fitantanana vola, hainao ny resaka hoe tontsika hoe misy hoe business model moa zany matetika fiteny tato ato a hoe ahoana ny fomba moany orinasa io a valeur ajouté ahafahany miteny hoe zahay de manana produit a zay afaka correspondre amin'ny besoin de marché zany. Sarotra foana le miteny malagasy terme rehetra ao anatin'ny sehatra misy anay matsy tsy manome le vary aminanana.